Sunt melele anate când sunt fulă cu ele? Tin fula cu tic, tin tic. Dar în pala! Cu pătana na, mă nu la un pala retreta, să ce zău mă fancea țara. Ni fi țeavă cu vulă un mină. Cu pătana na, un pala, buțic pala, eu un tanarină. Boutique palan et bijoutier quoi depuis des années hein boutique à effet à cham nani raymanjin quoi hein ni grand mère ni grand père quoi il fait boutique palan cham zaya des one is un boutique palan il fait boutique à la famille des fois cham zay boutique palafon bijouterie palan boutique les choses que ça fait madame chanantu mais ça fait jeter les chanantu ou dis Se non ni tsena na boutique na bijouterie. Wana e boutique ka chatefa m safit foot sin jay. Ie. In sanant. Pe da bena romantania ni stona na nou epilation tam na salon ze tout nou konara na. De tena na line zaro le full mask de tena tsina ni mitsina na tsin tanatin fotona ela be ka tsina sikon le seroma ma pani full de zerena reo full mask quoi tsina ara e volana non 3 semaines zo a nou na nou sta le seroma ma pani full wa na tok tam ni full mask wa tsina tok tam ni sisin full wa ga ita na ro ra ro manken ro fa la sa fe ni pe bier ren full kel mandat ren ya Renia dia volo na non lei se Roma ma panir volo itanaro ren volo kel ren te zagena go volo mask quoi te tur ko zerena ro ko mon ko ren mondi anak telo mondi anak telo tel ne jiki fir ah fir mondi ne anak telo Rai rua telo. Reoa ni fandrin volo masko. Tratran lay serum groinaire 90,000 ariary ny vidiny a. Dia ireo mampaniren le volo a sireny bebiera mandatindaty kely be dabe ireny. 90,000 ariary ny vidiny a de hitanareo a. Any amin'ny galerie arena tany mena box 32 à l'étage na hitanareo koa any amin'ny la petite brasserie a eny Isorak androany mametraka ny rapide fahafantarany mametraka ny lay afiche a. Fa Androany Riva manao ny publication le poketra toy izao kolera resaka zao satria tapaka le video a ao daholy tapaka le video averiko banky tokana manomboka ny latsinainy izao ka hatramin'ny azoma ao amin'ny petite brasserie Isorak hôpital bio 33 no ahitanareo ana ny vokatra ZRC rehetra Zatia Rocher cosmétique na ZRFP Zatia Rocher fashion bag Ze wanula geta geta zem vid kam kapilera te omena isa vun mamai pona. Ah, fin la ti sos msos nona me fien. Ti sa vun ti ya, ti am vid en familia reale ya, te omena isa mamai pona, wan le wula zem vid kam kapilera. Ti sa vun ti ya, mis karazan maun sa vun ya, mana sa vun miotu ni full zay ya, De misy amreo anatao an'ny volo an de misy andreo anatao an'ny tare roa lariary ny vidin'ity savony ity a dia ho an'olona zay mividy gamy capillaire dia omena savony mamaipona izy a ho kadoany a mandritra n'izay hetsika karakarainay eny amin'ny la petite brasserie Isorak hôpitany bio 33 izay a mandritra ny latsinainy ka hatramin'ny azoma Raha vidy gamy capillaire anakiray zany izy a dia omena savony mamaipona na savony mampaniry volo a na savony manalangajana Ho an'olona zay mividy gamy mandray momba ny resaka tare a dia omena savony anakiray ihany koa izy amin'ny vidiny 20,000 ariary ilay savony a omena maimaipona mandritry ny vanandro io a savony manala mony manala panda manadio manala tasy ary manala odipotsy ho an'olona zay manana odipotsy dia afaka n'io savony io koa au bout d'une semaine efa ahitana résultat ao Ho an'olona zay manjifa ny poketra na Zatia Rocher fashion bag na ZRFB dia moins 40% ny vidin'ilay poketra
Ni nouvelle collection avion dia absafitiana na izy misafidray mai misafidray izy am vola zefunya ni vola azo amle poketra nouvelle collection dia entina anapina andreo olona tsy manan-kelofana izay mipetraka eny amin'ny sisin-dalana. Be da be nareo nefany no miteny sy maniry mba anana bijoux ohatrany ny anahy antony de raha ny inciteko nareo ny bijouteriako dia pala an-taninareniny. Pala an-taninareniny ny bijouterie pala no manjifa an'ny volamena vola reto volamenako reto bijouterie pala an-taninarenina. Raha ohatra indray nefa nareo erahantsika malala mividina volamena fa lafo amin'izao vaninandro izao kanefa mbola tsy manana moyen fa mba te hanana an'izay accessoire izay namorona ho anareo an'ilay hoe éclat de Zatia, l'éclat de Zatia Rocher. Chaque femme est une princesse, izay foana nyteneniko ny slogan entiko tamin'ilay bijouako de hoe ny vehivavy mpanjaka vavy daholy ny vehivavy rehetrarehetra, chaque femme est une princesse. Dia nampitondraiko ny anarana le collection tamin'ity hoe l'éclat de Zatia Rocher. Éclat nikala volamenako zany de ny éclat ny volamena ce sont des plaqués avec des vraies pierres de Swarovski. De manentana anareo andalo nitsidika an'izay toerana izay satria ho hitanareo any koa ny collectionna bijoux an'ny Zatia Rocher izay mitondra ny anarana l'éclat de Zatia Rocher. Chaque femme est une princesse ny sloganany. Dia ho anareo izay manetritreritra anao cadeau fête de mère satria en fête de mère zahay efa mety tsy eto intsony dia manentana anareo tonga maro amin'ny latsinainy ka hatramin'ny zoma izao. Faharoa manarakaraka an'izay tsy adinotsika ny napetrano tsy zany fa la petite brasserie c'est un restaurant lié amin'ny no commande bar dia ny resako zareo dia izy ny manampina amin'izay hetsika izay ataoko izay ho fanampiana andireo olona tsy manan-kelofana sy olona mipetraka eny sisin-dalana dia nanao izy an'ilay formule du jour dia nataony 25,000 ariary plat des ballons de vin, des cafés, des seulement pour 25,000 ariary. Mandritra ny latsinainy ka hatramin'ny zoma izao ao amin'ny la petite brasserie. Ho anareo izay miasa na mipetraka manodidina ny soraka dia manasa anareo na tsy vidiny zavatra ko anareo fa ny sakafo fotsiny ao amin'ny la petite brasserie satria 10% ny vola azo amin'ny suggestion du jour dia mandeha amin'ny fanampinandreo olona eny amin'ny sisin-dalana ka ampio reto zahay ampio zahay afatsika manampy andreo olona eo amin'ny sisin-dalana reo. Andaotsika irahina fa ifanampy ifanomen'olo tanana ho an'ireo olona eny amin'ny sisin-dalana ireo na ny fandraisanao anjara aty amina amazatsy amin'ilay zavatra vokatra ny Zatia na ny fisakafoananao amin'ny la petite brasserie dia efa misy ampahan'izay mandeha ao anatin'ny kitapom-bolanay alefa any amin'ny fanampiana andreo ankizy ireo ka izao zay ny elan zay ny angana misy zavatra maro any dia misy akanjo hitanareo zary efa mandeha any an-davy dia manentsika solde dia be da be ny akanjo misy mbola misy etikety daholy akanjo vaovao alefa seulement pour 50,000 ariary. Natao hoan'ny lavehivavy hoana lehilahy hoan'ny ankizikely misy lobaka hoan'ny lehilahy 50,000 ariary daholy zay zavatra hitanareo ao akanjo avy any ivelony made in Italy mba angalao akanjo le santonana an'le akanjo le ohatra le pataloha ohatra anankiray atoriko anareo ny etiketiny ampahany reto akanjo reto dia hitanareo amin'ny ao ia tena feno zavatra be da be zany ny organizen'io zavatra io dia manentana anareo ho tonga maro be 50,000 ariary avokoa akanjo vo vaovao daholy ho ana lehilahy ho ana vehivavy ho ana zazakely misy chemise be 100% coton ho anareo lehilahy sady ny andro mangatsika misy lavatanana misy folotanana ka tongava maro. De tsy adinotsika ihany koa nareo be dabe nanontany an'ilay solomasoko teo ny solomasoko safady le solomasoko ity izy rehetrarehetrarehetra le hazo ataovy eo daholy reny izy rehetrarehetra ty solomasoko ity dia nividiako farany tamin'izay tany parité io fanzay gentle fanzay
dia ohatra ny solomaso dia hitanareo solomaso contre soleil be da be koa ho a tena mbola tsisetsika ohatra ny tira teto Madagascar na teto Tananarivo ary ohatran'izao zao santionany a santionany a amin'ilay akanjo a zay hoentinay any a amin'ny manomboka latsinainy a tony zao dia 50,000 ariary azy lan reto a lan reto akanjo reto a ny etiketiny ty a ina soratra ny Joe Clara made in Italy. Italy fit Italian. Italian. So la jena va keta ka vula nour. Ret. 50,000 ariary fotsiny zao vidiny tony a. 50,000 ariary fotsiny. Ka manentana anareo ao avy maro be a ao amin'ny la petite brasserie a. Ny latsinainy izao. De Aitanaro poketra nouvelle collection à l'époque on a revendu Sary des fins j'avais maro sakarazany de manetanaro tonga marbe satria afinatra ny fiarahantsika amin'io a sady miaraka misakafotsika misotrosotro mitafatafa afaka ataonareo entrée ny fashionna afaka misakafonareo amin'ny la petite brasserie a 10% ny sakafo izay hoaninareo amin'ny la petite brasserie de mandeha ao anatin'ny kitapom-bola anampiana anareo ankizy sahirana ny vidina poketra nouvelle collection rehetrarehetra na ny vidiny rehetrarehetra zay omenareo zay foinareo a dia entiko a anampiana nafarako mihitsy ndreo poketrareo a nafarako tamin'ny kontiko a nafarako tamin'ny volako a toy zao hoe anome fafampo a andreo ankizy eny amin'ny sisin-dalana dia anome fafampo a andreo olona mpanaraka anazy mpanjifa zay ny antony nanaovako an'ity zavatra ity ka andaontsika efa nome tanana andao efanampy nanampy a ho anareo afanareo misafidy poketra zay fohy ny vidiny a dia ny volan'la zay foinareo a tsisy metra ty anaty poketrako a na ny anaty kontiko a na ariary azy a fa anampitsika andreo ankizy sahirana ireo ao de kopa-tanana ho an'ilay olana nanafarako a anyreto ara-mala zavatra vita amin'ny hazo ireto a zay ho publieko aminareo rehefa vao ny anarany a kopa-tanana satria de tena faly tanteraka no tatatrana tamin'ny Maliariva na voaray a an'ilay commande rehetrarehetra koa zay nataoko tamin'zareo ireo ireto daholo ny commande zay nataoko tamin'zareo ireo a dia faly tanteraka noho n'ilay asa satria za dia anisany a olo anankiray a manjifa ny vita malagasy a manampy a ny orinasa majinika indrindra ny mpanao asa tanana malagasy a ity zatra ity dia vita amin'ny hazo daholo amin'ny vidy mirary dia mirary mitanako anazy ity satria 45,000 ariary je pense 45,000 ariary izy tiny zany hoe 5,000 ariary ny rainy efa vita amin'ny hazo a vita tsara tsara noho ny plastika mihaja tena nafinaritra be ho teneniko anareo anatin'ny commentaire azy any anatin'ny publication ny anarana izy ity fa raha hotononoko anareo dia tsodadidinareo fa ataoko any amin'ny mp ataoko amin'ny commentaire amin'ity video ity naka ihany koa naka ihany koa laona eto tona sakamalao na tongolo gasy atao mamiloka da afaka araraka anaty vilia baolina vilia baolina vita amin'ny hazo ihany koa miaraka amin'ny fanodinana mayonnaise a mba hialana an'ilay hoainy ao alohanao ao an-tokantrano a de tia ny fanaovana mayonnaise ity tena vidiko nanaovana mayonnaise fotsiny ty zavatra ty teto zany mayonnaise ahodindriny mayonnaise a na totomboayana tsy mivalana rehefa atao amin'ny rehefa atao amin'ity zavatra ty mayonnaise a na totomboayana de tsy mivalana na zao mayonnaise miaraka amin'ilay menaka sy mampietsika retinaty mienaka kastefa tsy en vraky miaraka amin'ilay menaka kastefa tsy en vraky zay tsy mampietsika retinaty tsy hivalana mayonnaise na atodom-boayazany ahodina de tsy mivalana mayonnaise amin'ny alalan'ity zavatra ity ito
Oh, shut up. De atao amin'izay ny vonona tojy. Misy karazana efatra fasina vonona atsojy. Pika trèfle, cœur à carreau. Apetraka eo amin'ity raha ohatra izany ianao manao œuf mimosa na karazana œuf avotsura. Dia apetraka eo amin'ity dia atao akaikina vilia baolina ilay misy anazy na salady ny vonona atsojy. Tsy vonona angaka ny atody ireny. Sasapanana atody. Vonona atody. No? Oui. Vonona atody. Apetraka eo amin'ny vonona atody. Misy karazany efatra izy ireto a. Vidiny mirary dia mirary ohatra ny 3000 ariary angamba maximum ny vidiny iray tamin'ity. Dia ny vidiny ity kosa. Dia nanao commande an'ity kosa. Fasina apéritif. Vita miage avokoa dia faly be na ray an'izay zavatra izay dia izay nany partageko anazy amin'ity vidéo izay ataoko ity a. Fasiana apéritif vita miage a. Ny safidiako manokana izy ireto mba tsy miloko satria asiana sakafo fa tsy atao haingon-trano. Andraisako anareo invité de luxe chez VIP. Celesi! Nataoko tamin'ny hazo tsy miloko ireto na nasiana vernis satria andraisako ireo VIP. Pi, ny sakafo ato an-trano. Kopa tanana ho an'ny Celesia dia misaotra betsaka ho azy. Ary manasa antsika rehetrarehetra hanandrana ny mofo endin'ny Celesia eny Andohalo. Ao ny mofo akondron'ny Celesia ngeza be ny mofo akondron'ny Celesia. Hitako mbola tsy nihinana fa hitako mofo akondron'ny Celesia. Fangeja be mofo akondron'ny Celesia. Tsy haiko ny vidiny za koa tsy nanontany za moa le mizatra toko izay dia za tsy manontany fa ny commande fotsiny amilany zao isa. Dia fangeja be mofo akondron'ny Celesia dia manentana anareo anjifa ny mofo akondron'ny Celesia sy ny mofo anana ny Celesia eny Andohalo. Kanefa kosa alohany hinananareo ny mofo akondron'ny Celesia sy mofo anana ny Celesia tsara manasa tanana a table dia ity zavatra ity dia nafarako manokana akoatra ny laina nafarako ny fanodinana mayonnaise samihafa reto a. Ity zavatra anakiray ity dia nataoko ampovoany nataoko aminatla eo ambony latabatra asiako feuille de menthe sy rondelle de citron anasana olona tanana apasipasy ohatr'izao zany satria ny coronavirus efa eto coronavirus efa eto manasa tanana. Dia izay dia isaorako ny ilay mpanao asa tanana malagasy misaotra anareo nanana eritreritra nanana finiavana nanao an'itony zavatra itony fa dia tena afa-po tanteraka za manokana ilay mpanjifa dia afa-po tanteraka amin'ny zavatra vidagasy nataonareo sady ihany koa tena mora dia mora ny vidin'izy ireto dia manentana anareo mpananaka anahy anjifa ny vita malagasy tsy anohana ny orinasa kely majinika malagasy ohatratsika hitondra ny malagasy anaran'ny Madagasikara avy itsika ary hifanosika amin'ny avo indrindra hifanohana ary hifanampy ka izao amaranako an'izay teny izay dia amin'ny latsinainy izao ka hatramin'ny azoma ny fotoanatsika ao amin'ny la petite brasserie eo Isorak. Inona sina daholo no zavatra hita mandritra n'izay hetsika izay ataonay izay ao amin'ny la petite brasserie Isorak. Ahitanareo ny vokatra izay dersena Zatia Rocher kosmetika rehetraritra ankoatran'izay dia hitanareo ihany koa andro produit kosmetika maro izay représentenay eto Madagascar toy ny Chanel, Yves Saint Laurent, Mac, Sivana, PDB, Kiss Beauty, Nars, Naked, Kylie, autantika daholo ireo produit ireo dia manasana ireo itsidika. Ankoatran'izay ihany koa dia ao ilay poketra ZRFB na Zatia Rocher Fashion Bag moins 40% ny vidiny dia ho an'olona an'izay mividy poketra anakiray ZRFB dia manatsafidy mandoa vola izay fohy amin'ny nouvelle collection dia izay fohinareo ny vitanana anazy ny vola azo amin'ilay vidina poketra nouvelle collection dia entina anampiana andreo ankizy eny amoron-dalana na ny ankizy tsy manan-kelofana na olona izay mipetraka olona refo eny amin'ny sisin-dalana ireo. Mbola hoaranareo eto amin'ity live ko ity izay.
Manaraka kanzai de wana rose liye na tatira kamni accessoire na bijoua a bijoua dia nanowa zete na church zain vita kwa a feramiasa miaraka amni a pierre ni Swarovski pierre de Swarovski sa nuit va ton Swarovski ce sont des vraies pierres miaraka amni plaqué or garantie 2 ans là des miaraka amna bijou maro sakarazan btp il y a plus de 3000 bijoux tonga amni ftonu en vie de mrar de mrar aitana ro kavna collier pendentif bracelet pegacha aitana ro montre yan koa authentique. Zay mitondra ny anarana hoe l'éclat de Zatia Rocher na mitondra ny slogan hoe chaque femme est une princesse. Zay a de akotran'izay a ahitanareo ihany koa le bout de foot safady. Ahitanareo ihany koa andreny inamo couette misy bout de foot zay a 2 mètres sur 2 couette en vie de mrar de mrar. 200 000 ariary monja ny 2 mètres sur 2 mètres satria ny andro mangatsika de misy couette koa ao a de misy akanjo a misy asoro ao anaty fony misy akanjo ao a misy akanjo a miaraka amin'ny etiketiny a de 50 000 ariary monja daholo ny akanjo amin'ny ovanandro io a mety izy kiraro ihany koa fa mbola manao triage rapitso a mbola akanjo vaovao daholo a de manao triage rapitso a de ohatran'izao a ilay couette a à 100 000 ariary monja ohatran'izao a 2 mètres sur 2 mètres izy ity a fa vao be a masefatra ty alahy famafisako afaka ny aiko ohatrany lehilahy ro ny afisokany navezitra be le koety ohatra ny avezitra lehilahy ro ka 2 mètres sur 2 mètres akosa koety nefa 100 000 ariary fotsiny petabe zavatra aho efa manentana anareo a ny tonga maro zay ny ela zay ny lava fa misaotra betsaka nahoana anahaka an'ilay fanlay video de mirasy soatra any any kopatanana ho anareo a de kopatanana ho an'ny selesy a mirasy ho an'ny selesy a de engadien mba iroborobe atrany selesy a ahitantsika grossista grossista na mofo akondro geza be a miaraka amin'ny mofo ana mitapelatra be ohatra zany a zay ny andrasantsika ho an'ny selesy a dia kopatanana ho an'ny selesy ny clientèle any VIP a zay a fa mirasy soatra any babainareo ny tokantrany hoany.